sy volamena sahaza ho andrehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. Lavatra kely hofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15. Plein écran water drop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10 manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente le JT. Intégrez une école de renom, Intégrez immédiat, qui vous propose 2 types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente le JT. Tsy mikarika izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao manaraka ny logité amin'izao takariva ny sabotsy 7 novambra 2020 sy 2020 izao ary dia manasana ihany koa anaraka ny fotoanantsika ny logité hatramin'ny farany ireto aloha ireo santionam-baovao izany oaranao ato anatin'ny actu. Miomana hiatrika ny fifidiana filoham-pirenena afaka 5 taona ny antoko hery vaovao ny Madagasikara nandefa 4 ho an'ny mpiray antoko ny vahoaka malagasy ary naneho ny heviny mikasika ny fiainam-pirenena amin'ny ankabehany koa ny filohan'ny antoko Andriamatoa Eradranoramampiana izay filoha teo aloha. Mandidina ny fiara 3 isan-kerinandro no lasibatra ny asandahalo sy ny fandrobana any amin'ny lalam-pirenena faha-4 amby 70 raha ny fitarainana nataon'ireo mpitatitra. Naneho ny heviny mikasika ny fanankianana nataon'ny CSS sy ny fikambaran'ny ny faritany Toamasina manoloana ny fanitarana ny serantsambon'ny Toamasina ihany koa ny tale général ny SPAT. Tsy lalao anatin'ny bary intsony faneva ima raha ny fanambarana navoaka ny tamin'ny tambazotra sosialy amin'ny sabotsy izao zany no fotoana farany ahitana azy ao anatin'ny ekipa-pirenena. Isan'ny oaranao ireo vaovao ireo ato anatin'ny actu izao sika hiditra ao anatin'ny alaune. Miomana hiatrika ny fifidiana filoham-pirenena afaka 5 taona ny antoko hery vaovao ny Madagasikara antony tsy nandraisan'izy ireo anjara tamin'ny fifidiana ny sesy no karakaraina farany teo ny famerenana amin'ny laony ny firafitry ny antoko tsy manana firehana manokana manoloana ny fitondrana misy amin'izao fotoan'izao anefa ny HVM raha ny fanazavany mpandrindra nasionaly Rivrakody vao saingy irotsaka antsehatra kosa amin'ny alalan'ny fanoherana ho tombotsoan'ny firenena irery raha toka misy ny tsy fietezana andeha hoarantsika ny fanampanazavany mikasika izay. Tsy miomana mihitsy tsy nanao mihitsy zahay tamin'ny député mbola tsy nanao zay tamin'ny communal satria mieritreritra zay fa tsy ao anatin'ny azakazaka ao anaty maizinao akory natongavanay amin'izay tanjona etretinay manarina aloha zahay mijery aizy aloha ny tanjakay aizy sisa reo namanay androany tsy hoe ny fenona fotsiny trano fa nitsongona tsongaina tsiraray ireo olona tonga teto ireo ary zay aloha ny lalana alehanay mba hahafahanay hiatrika an'izay fifidianana manaraka any ary eo amin'ny fifidianany koa dia anisan'ny mitaky ny SVM mba hijerevana akaiky an'ireo ataoko hoe tsy mety nampikaikaiky ny olona teto amin'ny firenena tamin'ny lafin'ny fanantampiarahana fifidianana ka mety nahatonga ny olona zany tsy nandeha mifidy ihany koa
ngamba ho eo fanontaniana naperaky ny HVM fa ozy efa betsaka loatra zay tolo-kevitra navoaka zay a mba ahafahana mampirindra mba ho tena ny safidy-mbahoaka ny ivoaka zay ny tanjona apetraky atsika tsy moramora zany a tsy mametsiny anizy anizy akory fa zay kosa de mametraka hoe azo atsarainy io ary manatena amin'ny fitondram-panjakana zao fotoana zao a dia anatsara bebe kokoa an'izany a mba tsy hampirorosaina amin'ny olona rehefa milon'ny fifitiana. Arak'izany dia mbola mijoro ny antoko HVM saingy niny nangina nandritra izay 10 volana izay namelan'izy ireo ny fitondrana ankehitriny hiasa ao anatin'ny fahalalana tanteraka nandritra ny kongresy nasionaly izay no tanteran'izy ireo tamin'ity andro an'ity ihany koa no namakina ny afatry ny filohan'ny antoko dia ny filoha teo aloha Eradonarmampiana izay mifantoka betsaka teo amin'ny fiainam-pirenena milesoka nandritra ny fitantanana ary ihany koa ny fampahirezana ho an'ny vahoaka malagasy sy ireo mpiray antoko aminy indroaro entina aminao ny ampany tamin'izay afatry ny filoha teo aloha izay. Tompolahy sy tompoko vavy tsy hanao rano dingazinga velively aho satria rariny loatra raha ny vahoaka malagasy tsy vaky volo no anolorako voalohany ny arahaba mba mpifaliana amin'ity andro fa 9 novambra androany ity. Mirary ny sosiny tsara rehetra ho an'ny tsirairay sy ny santokantrano eo ambany fahasoavana sy ny fitahin'Andriamanitra. Ankafaliana koa no iarabako manokana anareo mpikambana HVM manerana ny nosy sy melipatrana any ivelany ary indrindra ianareo izay nanatrika izao fivoriana izao. Na tsy eto an-toerana zao dia miray fo tanteraka malagasy tsirairay ka manaraka isan'andro ny toetra rahampirenena ary mahalala ny antsipiriany ny amin'izany. Isika tsy naman'izay mihemitra na dehibe aza ny zava-manahirana eto amin'ny firenena sy ny vahoaka malagasy satria tsy vitandray andro ny fampandrosoana ny firenena. Ady amin'ny fahantrana no ady voalohany ataontsika anatsarana ny fahampiainan'ny vahoaka tsy mandady avina. Maro ny zavatra vita tao anatin'ny fepotona fohy sy tao anatin'ny lalan-tsarotra. Mety tsy haintsika ny nampahafantatra ny vahoaka an'izany. Teo raha teo koa ireo mpanatsatso sy mpanapotika ary saina andainga ankitsirano fa tsy nanao na inona ry rajao. Ny marina dia tsy azo afenina ary tsy azo totofana satria maro ny naingana fafy nentina nandemena sy namola volana ny toe-tsaim-bahoaka soa ihany fa betsaka no marivo sy marivo tototra izy ireny. Nisy tokoa nefa izay lesoka ka tsy nahatanterahana araka ny tokony ho izy ny zavatra rehetra. Ifonantsika amin'ny vahoaka malagasy ireny ka ho atao tokotapaka vilany mitongilana ary izay tsy mety harenina. Betsaka kosa nefa ireo fotodrafitrasa navelantsika amin'ny alalan'ireo asa natombontsika sy nitondrantsika famatsim-bola. Maro ny mbola tsy vita ka tohizana hatramin'izao sy ao anatin'ny taona maromaro ho avy mihitsy azy. Ary dia araka ny nanarahnao azy teo dia Irina Andriamandavy izay filoha lefitra avy any Fianarantsoa anatin'ny antoko no mitondra ihany koa izay afatry ny filoha teo aloha Eradonarmampiana izay atao ry ny kongresy ary dia tsy mbola nisy aloha ny fanavaozana ny birao dingana manaraka ataony antoko hery vaovaon'ny Madagasikara ny kongresy isam-paritra ianga avy any ifotony ny fandrafetana ny rafitra ahafahan'ny antoko manaja ny fireankeviny ny antoko HVM izay anomelanja manokana ny zo fototra mahaolona sy ny fahalalahana ihany koa. Eo amin'ny fifidianana dia fantatra fa
mpanoana kandida iray avy ao amin'ny komina Ivato no voatery nahiditra hôpitaly noho ny herisetra izay nahazo azy manantso avy amin'ireo ambaratonga mpahefana mba hijery akaiky ny zava-misy mandritra ny fampielezan-kevitra ny kandida izay niaran'izay figafiana izay ny fitoeram-panaramaso ny fifidianana safidy ihany koa dia nanamafy ny tokony anajana ny didy folo izay napetraky ny vomiera mahaleo tena misahana ny fifidianana natao arahana ireo kandida sy ny pomba azy ireo ary ireo olom-pirenena nandrafitra ny sary mikasika izay vaovao izay Idôle Farakotiniaina. Alakamisy avy nametaka peta-drindra ho an'ny kandida Penja Randrianarsoa no nisy olon-dratsy namono ny lehilahy iray mpanohana azy. Tapaka tamin'izany ny tanana noho ny herisetra nataon'ireo olon-dratsy ireo ary voatery hiatrika fandidiana amin'ny herinandro ho avy io ny amin'ny AGRA. Tsy nisy nalain'izy ireo afa-tsy niambina afisy teny am-pelatanan'ireo mpanohana raha ny fanazavana. Tsy amin'ny alalan'ny herisetra ihany nefa no antsojay ataon'ireo mpifaninana sasany eny amin'ny distrikana Ambohidratrimo raha ny fitarainana voaray hatrany. Mipetraka eny anivo mpitandro filaminana dia 8 ans mivokany. 8 ans zany mivokany izay resak'izay fa izahay kosa tsy emitra mihitsy aloha amin'ny karazana hoe endrika raha matahora sy ny hoe fafilanga alefa etsero ataona kandida fafilanga hoe namidy ny mera ny kianja tary atao an'izao hoe manararoatra fahefam-panjakana varimora zany kandida manao varimora manolotra varimora nefa io volam-panjakana fa tsy volana kandida. Zany tsy fanarahan-dalàna ataon'ny sasany daholo. Iray amin'ireo didy folo napetraka ny seny tokony arahan'ireo kandida mandritra ny fampielezan-kevitra ny fifehezana ny pomba ny kandida ny amin'ireo herisetra teraky ny firoana diso tafahoatra na ny antsojay tsotro izao. Tsy voady izany hoy ny avy amin'ny ifitoerana safidy satria efa tsy voasoroka tamin'ny fifidiana filoam-pirenena. Anamafisana ny firindriana ny fampielezan-kevitra dia ametraka ny teny fampierana ho an'ireo kandida ny fiarahamonim-pirenena amin'ny talata ho avy izao. Lasa sarotsarotina amin'ny élection de proximité tahaka izao zany sarotiny kokoa le mponina noho ny élection tamin'ny élection présidentielle satria safidy mifankafantatra akaiky le olona fantany hoe iza nanao an'izy izay anisany antony. Izay moa misafidy dia manao an'izay hoe tenerana anisan'ny zavatra tenena hoe engagement le candidat hoe aza atao ny tarikady mandrisan'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra tahaka izao. Dia ny antony nanaovana le tenerana moa zany dia ahafahan'ny vahoaka mahafantatra hoe iza le manana fitondran-tena mendrika sy tsy mendrika. Dia ny vahoaka mahafantatra hoe iza ny tokony hovidiana, iza ny tsy tokony hovidiana. Efa nametraka fitoriana mikasika ity tranga ity ny kandida Penja Randrianarsoa. Etsy andaniny kosa dia nampatsiahy ny fiarahamonim-pirenena fa azon'ny olom-pirenena rehetra atao ny miantso ny laharana maitso natokan'izy ireo andraisana ny trangana fanararaotana na ny fandikan-dalàna tsotro izao. Eo amin'izay vaovao ny fifidianana izay hatrany mitohy ny fampielezan-kevitra ataon'ny Radafy Thierry na Ibota hita ireo fokotany 20 mandrafitra ny komina Ambohimangakely izy ary amelabelatra ihany koa ny fandaranasany. Ankoatra ny fiahinany tanora sy ny be antitra, ny resaka fahasalamana, ny fitonjovana ny reny sy ny zaza ary ny resaka jiro sy rano dia anampy ireo mpianatra amin'ny alalan'ny fanomezana koro maimaim-poana ihany koa ny kandida Radafy Thierry isan'ny tetikasany rehefa lany be ny tanàna. Tonga eo amin'ny toerana Radafy Thierry dia isy foana ny cours gratuit ho azy manala examen. Inona ny atao zany rehefa sina le cours gratuit satria fitsinjovana le ray aman-dreny zany rehetrarehetra zany efa lafo zao ny manao koro ka rehefa mahay le zanatsika dia petapeny afaka examen rehefa avy eo provo zany petapeny isa taona isy ny opération na copie ho an'ny rehetrarehetra copie fao be ho an'ny rehetrarehetra isa taona misy ny fanaovana karapanondro fao be ho an'ny rehetrarehetra petabe manana problème tany eto Ambohimangakely dia ozy izy zany hoe ao amin'ny commune tsitsika birao anankiray karakara fanana tany fotsiny. Nanome tokony kandida laharana fahadimy Radafy Thierry na Ibota fa ahazo ny anjarany tsirairay rehefa tonga eo amin'izany toerana mahabe ny tanàna azy izany izy. Tsy adino ihany koa ny hitsidika ireo fokotany 12 mandrafitra ny commune Ambohimangakely. Premier mandat Radafy Thierry Ibota eo amin'ny fitondrana mandeha daholo jiro éclairage public tsy ho rantsony vahoaka Ambohimangakely tsy ho vatsika fotsiny nefa ny tanàna hoe madio dia misy jiro fa ho vatsika any amin'ny toe-tsaina mihitsy ny
fanovatsika azy satria nahoana na hitondra kamy aroapolo am'zady eto raha daviteria nadiny tanàna ka raha ohatra nareo voakantraka mbola manary fako amin'ny arabe dia mbola maloto foana ny tanàna tsy iova ny tanàna marina sa tsy marina noho izany dia ny commune no modely ho hita amin'ny vahoaka dikan'izay dia zao hoentintsika amin'ny mangarahara sy ny discipline ny commune Ambomangakely. Efa niasa ho an'ny commune Ambomangakely hatramin'izay ibota maneho taratra sahady ny asa ho vitan-drahatra izay rehefa lany be ny tanàna ny Ambomangakely izany rehetra izany. Ambomangakely tenareo tanora mahay tao zavatra no mipetraka. Mitoy ny actu rehefa avy eo aoriana ireto dokam-barotra ireto. Taverina tao anatin'ny logité tokoa ianao amin'izao fotoana izao toy izany tsika avy hatrany ny vaovao amin'ny tsy fandriam-pahalemana taxi brosy tsy latsaky ny 3 isan-kerinandro no lasibatry ny asanjiolainy amin'ny lalam-pirenena fa 420 vao maly alina izao no nisy taxi brosy iray tratran'izy ireo tsy nisy nenana fo isangilasan'ireo jiola avokoa araka ny fitantaran'ny mpamily ny entan'ireo mpandeha tao aminy anisa mampirongatra ny fanafiana amin'ny lalam-pirenena fa 420 iny ny faratsy ny lalana araka ny tatitra nataon'izy ireo hatrany ny lalana izay nampana ny tenainy Flo Andrinirina Rajoelina fa ho amboarina saingy tsy mbola natomboka loatra amin'izao ny asa ho hatrany ireo mpitondra taxi brosy amin'ny lalana iny arahoary ny vaovao entiny Piardina Razafin-Dramanina sy Stéphane Rakotomalala. Omaly tokony ho tamin'ny 120 alina teny amin'ny lalam-pirenena fa 420 mampitoy ny Moramanga sy Ambatondrazaka no nisy nanafika ity taxi brosy iray ity nosakanan'izy ireo ny fiara ary avy hatrany dia no ambana amin'ny basy ireo mpandeha sy ny mpamily tao anatiny. Lasan'izy ireo ny entana sy ny volana ireo mpandeha araka ny fanazavana. Zay roa ny araka dia voyageur avy any Ambata dia ny 5 zay ny araka dia lasa taloha ny 3 dia izay moa zany mbola nisy ampanina kely dia nanamboatra dia ny 3 fa lasa dia anankiroa zay tavela tao aoriana dia ny araka foana zay hatrany dia noho tao loloha tao nisy hazo ny tsy valana be tao dia niezaka niempotra ihany zay le tômôbila raika namanay tao aoriana tao tsy afaka niempotra intsony zay fa nijanona dia nitifitra zareo dia tsy afaka niempotra intsony dia nijanona zay dia nanomboka amin'izay ny fangalana zareo ny rehetrarehetra tao aminay tao. Taxi brosy 3 eo isan-kerinandro no voaroba raha araka ny filazan'ireo mpamily taxi brosy mandalo amin'ny lalana Ambatondrazaka iny. Tsy mandry andro tsy mandry alina ireo mpandeha sy mpamily efa asa andavanandro anefa izany ka tsy maintsy atao saingy ilaina fandraisana ndraikitra ny fitondram-panjakana kosa ho hatrany ny fitarainan'izy ireo. Santionany amin'ireo olana mahazo ny mpamily taxi brosy mandalo amin'ny lalam-pirenena 420 iny izany. Manampitrotraka izay ihany koa etsy andany ny faratsian'ny lalana tokony vita eo amin'ny adiny 7 hoy ny fitarainan'izy ireo lasa atao eo amin'ny adiny 12 eo. Iny tokony hanamafisana bebe koa ny fanavana hoe tena zandarma miasa sy ny olon-dratsaka man tokony izy. Ka ny tena marina zany le eo amin'le sécurité le lalana tsy misy mihitsy. Tsy mbola nanomboka hatreto ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena fa 420 izay mampitoy ny Moramanga sy Ambatondrazaka raha araka ny filazany ireto mpamily mivezivezy any an-toerana ireto. Fampanantenan'ny Flo Andrinirina Rajoelina nefa ny amity izany ao anatin'ny 12 volana. Isan'ny fampanantenana nataony le hoe anamboatra le lalana dia efa nisy fotoana zany le nanao an'le hoe vato fehizoro dia ohatran'ny ray andro ihany zany le machine reo tany atao dia amin'izao efa tsy antsolo le izy dia naraviravina kely zany le lalana io amin'izao ora zao. Ny andrasanay zany dia tokony hoe mba anateraka an'le asa nampanantenany ny filoham-pirenena fa tsy atao an'izany le izy. Io zany mba iangavianay sofiara fa mijaly tena mijaly zay. Fanamboarana ny lalana zay dia mbola tsy mandeha fanamboarana satria nisy fampanantenana nataon'ny fitondram-panjakana aloha dia mbola miandry zay sa hoe amboarina izy io hatramin'izao mbola tsisy manamboatra satria ny lalana mbola hita fa ratsy. Ho fanohizana ny asa efa natomboky ny teo aloha dia ny 12 oktobra lasa teo ny Flo Amperinas Andrinirina Rajoelina no nidina tany Ambatondrazaka raha tsy haivina nilaza ny fanombohana ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena 420 mampitoy ny Moramanga sy Ambatondrazaka izy.
andraindray ny besinimaro ny fahavitany ny lalana. Isany vahaolana entina misoroka izay tsy fandriampahalemana izay ny fidiran'ny Madagasikara amin'ny andiany faharoa amin'ny fandiniana ny tetikasa fanamafisana ny filaminana izay tanterahan'ny gouvernemanta sy ireo mpiara-mibonantoka teknika FDB telo no nifantohany dinika isan'ireo ny ady atao amin'ny kolokolo sy ny fanamafisana orina ny fitsarana sy fanohanana ny anivon'ny anteny miram-pirenena eo ihany koa ny fanohizana ny tetikasa fampandriana fahalemana any Atsimo teboka farany ny fisorohana ny herisetra ny fironan'ny tanora any amin'ny lalandiso sy ny fandraisana zava-mahadomelona ary farany ny fanamafisana ny fandriampahalemana any amin'ny faritra Avaratrinosi mitaky fisainana sy lalatsaina vaovao ny fanatanterahana ireo tetikasa ireo raha ny voalazan'ny Prime Ministre nandritra ity fivoriana ity ary ampiarahana amin'ny fikarohana vahaolana mifanentana amin'ny tena filan'ny vahoaka malagasy ireo fa matsimbolatra any amin'ny 1.7 tapitrisa dolara no efa azon'ny Madagasikara ho any ampahany voalohany amin'izay tetikasa fanamafisana ny filaminana izay 7.5 tapitrisa dolara kosa no enti miatrika ny andiany faharoa anomboka ny taona 2020 hatramin'ny taona 2020 izay nodinina teny Anosy ho an'ny tontolo andro ny omaly. Fanitondra fanazavana ny tale jeneraly ny SPAT taorian'ny fanakiana izay nataon'ny CSS sy ny ADOPT na ny fikambanana zanaky ny faritany Toamasina mikasika indrindra ny fanitarana ny serana antsambo ny Toamasina nanamafy ary ny tale jeneraly ny SPAT fa tsy atao tandrevaka ny fanatanterahana izay tetikasa goavana ho tombotsoa ny firenena izay fitoana ny faharetan'ny asaka ny ampahany voalohany dia tanterahana nanomboka ny volana avrily 20 sy 20 lasa teo hatramin'ny volana septambra 2020 nanangona ny vaovao mikasika izay miarso rotsiravaka sy anja rakotandray. Mahery ny 550 isanjato ny fandrosoan'ny asa fanitarana ny serana antsambon'ny Tomasina amin'izao araka ny tatitra avy amin'ny SPAT sampandraraha-panjakana misana ny fitantanana ilay seranana. Maharitra 30 volana eo ny fiomanana izay mandrafitra ny ampahany voalohany tetikasa tafiditra ao anatin'izany ny fanotorana tany 10 hektara sy ny fanamboarana bloc de béton mitotaly 203 mandala ny fiarovana ny tontolo iainana ny japonais izay mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara amin'ny fanitarana ny serana antsambon'ny Tomasina. Io kosa ny fanazavana tamin'ny alalan'ny antso telefona nomeny tale jeneraly ny SPAT taorian'ny ny fanakianana nataon'ny CSS sy ny ADOPT na fikambanany zanaky ny faritany Tomasina. Zany nosy japonais zany angamba nefa fantanareo fa anisany nosy tena miseda miolana amina resaka ataoko hoe loza ara-bojanahary ateraky ny tontolo iainana zany ka tsy ireo partenaire reotsika mihitsy no anao tsinitsinina koa nanao atandrevaka ny asa atao aty ary eto dia manamafy fa ny zavatra asa atao amin'izao fotoana zao zany dia mitovy amin'ny kalitao zany amin'ny asa hitany Japon. Mitovy lenta amin'ry zareo japonais ny fanatotosana ny asa na ara-teknika zany na amin'ny fiarovana ny loza sy ny vokadratsy aterany amin'ny tontolo iainana. Tombony ho an'ny Madagasikara nefa ny fanitarana ny serana antsambon'ny Tomasina satria anampy amin'ny toe-karena ho iatrany tale jeneraly ny SPAT. Fa matotsika hatramin'izay tsy nahita vola anaovana an'io fanitarana ny poro dia noho ny asarotany fahitana vola. Androan'indray tsika mahita vola hoe misy firenena manampy atsika dia tsika indray ny teny hoe tsy mila an'io zahay na mahatale jeneraly anazany anjarako manatotosa hatramin'ny farany an'io projet io. Tsy ahivina fa nanao fanambarana miaraka ny CSS Sampanantananarivo sy ny fikambanana ADOPT ka nandefa taratasy tamin'ny Flora Joel mitaky ny ampiatoana ny fanitarana ny serana antsambon'ny Tomasina. Malalaka ny tsirairay anio ny heviny ho an'ny tale jeneraly ny SPAT andrasana kosa ny fanapahan-kevitra ho raisin'ny fanjakana.
Trembavy eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena mialohany anarantsika ny vaovao avy any Mahajanga any. Tsy lalao anatin'ny barea intsony faneva ima raha ny fanambarana izay navoaka tao anatin'ny pejy tao amin'ny tambazotra sosialy amin'ny sabotsy izao araka izany. No fotoana farany ahitana azy ao anatin'ny ekipa pirenena. Nampanantena kosa ny fifanevima fa vonina an'olo-tanana hatrany mba ho fampandrosoana ny baolina kitra malagasy. Ahona ny fahitany piti baolina kitra sy ny mpankafy ny barea an'izay fanapahan-kevitry ny kapiteny ekipa pirenena izay mitatitra ny ekipa pirenena teo aloha izay mitatitra ny vaovao miaro soro jiravaka sy anja Rakotondraina. Lalao farany ahitana ny Andriatsima Fanevima ao anatin'ny Barea ny Madagasikara ny amin'ny asabotsy ho avy izao ifanandrinantsika amin'ny ekipa ny Etiopia eny Mahamasina. Araka ny fanambarana navoakany tamin'ny tambazotra sosialy, nanapa-kevitra ny tsahatra tsy lalao ao amin'ny ekipa pirenena intsony ny Fanevima. Samy manana ny fomba fijeriny ireo mpity fanatanjahantena manoloana izay fanambarana izay. Hevitra niraisan'izy ireo kosa nefa ny hoe miavaka ity lohalarana ao amin'ny ekipa pirenena malagasy ity. Amin'ny lafiny iray marina fa hoe mahazo toana izy. Mampiavaka amin'ny faneva zany amin'ny lafiny iray izy mahay an'le cohésion de équipe reo fa tsy amin'izay fa tsy voizao. Lohalarana eo amina moralité an'ireo équipe reo zany mbola ilaina anazy. Mety tsy hanova zavatra le satria misy afaka manolo anazy foana fa zany hoe amin'ny sabotsy mahita ny toyana. Comportement any aloha zao ny tsapako hoe mampiavaka anazy tena capitaine d'équipe mihitsy. Tokony hanao ihany izy zany aloha satria le palmarès mbola dansé be. Na dia misy ara ny relève eto Madagasikara le expérience an'izany mbola ilaitsika izy mbola ilaina izy zany amin'ny ekipa pirenena io. Nararotiny Fanevima ity fanambarana ity anehoany fankasitrahana amin'ireo mpankafy izay nanoana hatrany na tamin'ny ady sarotra na tamin'ny fandresena. Tsy adino ny Fanevima ihany koa ny nanolotra fisaorana ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra, ireo mpiara-milalao ary ireo mpanazatra ny fandimby namolavola azy. Nosingany manokana amin'izany tombokilahy Azarasoanaivo. Na tsy ho mpikamba ny ekipa pirenena intsony aza, nampanantena ny an'olo-tanana ho fampandrosoana hatrany ny baolina kitra malagasy Fanevima. Fotoana farany iarany amin'ny Barea ny Madagasikara ny amin'ny 19 Novambra izao, saingy-mbola mitoy ny lalana ho an'ny Fanevima miaraka amin'ny Aba Club any Arabia Saodita. Any andrenivohitra ny faritra Boeny no atsarana ny fomba nanganana fotodrafitrasa eny Ambanivolo ho an'ny Madagasikara matetika dia simba vetivety ny rivo-doza izany ka mampitombo isa ireo tsy manan-kialofana ihany koa. Voakasiky ny fanatsarana avokoa na ireo trano nentim-paharazana any amin'ny faritra araka ny fanazavana no natanteraka atrikasa tao Mahajanga ireo tompon'andraikitra tamin'iny herinandro iny izay mifantoka amin'ny fanatsarana ny fanangana izay fotodrafitrasa izay. Piardina Razafindramana eo amin'ny sary ny sambatra Eriko. Efa taona no tsy nisy fanavoana ny fomba fananganana trano nentim-paharazana na ny fotodrafitrasa amin'ny ankapobeny. Marefo manoloana ny rivo-doza nefa izany ka mahatonga ireo olona tsy manan-kialofana na any ambanivohitra indrindra ny amin'ny faritra izay akaiky ranomasina. Anisany ezahantsika zany le ananana ataontsika hoe résilience des infrastructures. Zay na ataontsika hoe fahafahan'ny fotodrafitrasa miatrika n'ireny rivo-doza ireny zany fananganana antsika fotodrafitrasa tsaratsara kokoa satria case traditionnel vetivety dia azo amboarina rehefa mandalo ny rivo-doza vetivety zany dia misy le ataontsika hoe reconstruction rapide. Nitondra fanasarana ny fomba fananganana fotodrafitrasa nentim-paharazana ny tompon'andraikitra ho jerena akaiky ny mikasika ireo fitaovana entina anondrenana trano. Zavatra anankiroa no natsaraina tao anatiny voalohany indrindra zany dia misy ataontsika hoe technique amélioré zany amin'ny fananganana ireny case traditionnel ireny, dia faharoa ny fanatsarana ny fanomanana ny matériel de construction na ny matériel toy ny hazo zany ny ravikazo anamboarana azy mba aharitra tsaratsara kokoa. Dia misy ihany koa zany le ataontsika hoe construction surpilotée somary miakatra kely kokoa zany izy mba ialana ny toran-trano raha mihoatra amin'ireny case traditionnel isan-karazany fahitantsika amin'ny ankapobeny ireny.
Tao Mahajanga no nanaovana ny atrikasa mikasika ny fanatsarana ny foto-drafitrasa nentim-paharazana eto Madagasikara. Nomena fiofanana ireo teknisianina misahana izay ka tanjona ny ampiena ny tany ireo tsy manan-kialofana. Ifarana amin'ny 12 novambra izao ny fisoratana anarana amin'ny vacances de Noël en Terre Sainte izay karakarain'ny Raising Travel and Tour manomboka ny 12 hatramin'ny 13 Desambra ho avy izao. Hiavaka araka izany ny 10 satria dia any Israely no ankalazana izay fetin'ny Krismasy izay. Misy 5 kosa ny tanàna lehibe votsidiana ao anatin'izany dia i Nazareta, Betlehem, Jerusalem, Tel Aviv ary Jaffa. Indro ampahafantarina amin'ny ato anatin'ity sary manaraka ity ny manodidina izay vacances de Noël en Terre Sainte izay. Retsika matetika tao ny Rising Travel and Tours, orinasa vonin-tsangana mikarakara manokana fitsidiana ny ampitan-dranomasina. Hitondrantsika itety toerana miavaka ahafahana miala sasatra, miala voly ary mahita zava-baovao. Ato anatin'ny Drumina dia misy orinasa BDP, misy ny ABC, misy la 7, misy ny Canal 7 vidéo, misy ny Plaza by Canal 7 vidéo ary anatin'izany koa zany Raisina zany no zandriny indrindra amin'ireo orinasa ireo dia isahana an'izay hoe fandehanana mandeha voyage zay zany ity orinasa ity. À vivre une fois dans sa vie, vivez vos vacances de Noël en Terre Sainte. Isantarana ny dia ny vacances de Noël en Terre Sainte. Hiavaka ny fanamariana ny 12 Desambra ka any Israely no ankalaza ny fetin'ny Noely. Misy 5 ny tanàna lehibe hotsidiana mandritra ny vacances de Noël en Terre Sainte: Nazareth, Betlehem, Jerusalem, Tel Aviv ary Rafah. Irakitra ho fahatsiarovana tsara indrindra satria ahita mivantana ireo toerana nanamarika ny fahazazan'i Jesoa. Any tanana antsika rehetra zany hoe tena mbola afo zany hoe andehanao Krismasy ianao dia any amin'ny toerana izay nateran'i Jesoa Kristy izay misy no anaovana an'izany fankalazana Krismasy zany. Ho antsika rehetra liana andeha amin'ny vacances de Noël en Terre Sainte, azontsika atao ny manatona mivantana ety amin'ny meubleterie Mine Korondrano. Azo atao ihany koa ny miantso ny laharana 034 14 407 77 na mandefa mailaka amin'ny contact @risingtraveltours.com. Le izy tena tsara be mihitsy satria tena efa hoe ny voandalana zany no entinao fa ny hôtely izay antranona izay andray atsika any zany ny fiara izay taona rehefa mandeha any ny fidirana amin'ireo toerana rehetra satria misy tarifa daholo ny toerana le na hatramin'ny fandehanana amin'le sambo izay andehanana Mer de Galilée efa tafiditra ao anatin'le vidiny daholo zany. Mampiavaka an'izy ity zany ny sakafo dia buffet foana na maraina na ny hariva ny dîner sy ny déjeuner zany dia petit déjeuner dia buffet. Ny déjeuner moa zany dia misy restaurant andehanantsika foana satria mivoava foana le restaurant le toerana andehanana zany sady voky ny fanahy voky ihany koa kibo mahita toerana mahafinaritra no mankalaza ny fetin'ny Krismasy. Bus de luxe ny andehanantsika any tsara tarehy be tena hoe sika satria izaho no hitondra anareo any miaraka amin'ny namana ato amin'ny Raisina zany mety matahotahotra na miahiahy zany ny olona amin'izao fotoana izao dia aza matahotra fa zahay dia mbola tsy nandiso fanatearana anareo amin'ny resaka organisation. Aritra 7 andro eo ny dia ho an'ny vacances de Noël en Terre Sainte ka hiainga eto Antananarivo ny alahady 12 Desambra ary ho tafaverina eto ny talata 12 Desambra. Zany hoe afaka manao fety ny faran'ny taona eto Madagasikara indray. Raha te hiara-dia aminay zany nareo te ahita an'izany Jerusalem zany, te ahita an'izany Betlehem zany, te ahafantatra ohatry ny ahoana kay zany ny Mer Morte zany, taiza nanaovana ny batisan'i Jesoa, ohatry ny ahoana zany Betania zany, ny sahan'ny Oliva, reny hitantsika anaty baiboly rehetra reny zany hatrany Tel Aviv, hatrany Nazareta, hatrany Rafah dia miaraminay amin'ny 12 volana sika miangeto Desambra io ary dia miverintsika araka amin'ny 30 volana Desambra dia efa etoana daholo ny rehetrarehetra be dia be ny olona efa nisoratra anarana dia mety hoe mbola misalasala ianao dia aza miandry ela
amin'ny fahenina ambin'ny folo ny volana novambra ny farany fisoratana anarana eto zany dila zany zay fotoana izay dia efa alefa daholo satria misy taratasy karakaraina izay ihany mikarakara ny visa dia lasa tara indray le fikarakarana ny visa zany raha vao mihoatra an'izay dia aza misalasala tsony fa mahafinaritra be ny fotoana izay andehanantsika an'io raha izinona manao zavatra tia ny voalohany fitahina be lehibe ho antsika zany. Nahatonga entana vaovao indray kosa ny Egio Shop ety Ankorondrano, entana izay natao amaly ny entaentan'ireo mpakafy ny kolotsaina aziatika efa azonao atao ny manjifa ireo vokatra ireo eny amin'ny Egio Shop eny Ankorondrano. Ato amin'ny Egio Shop irery ihany no ahitana ireto entana vaovao be ireto. Ho afa-po ianao raha vao mitsidika ny toerana satria tsara kalitao ary amin'ilay ika farany avokoa ny entana ato izay tsy miala amin'ny tontolo ny K-pop sy ny manga. Efa lany daholo ny sakatoanay kanefa misy efa reo ny andro hoe tsy te hividy cartable hafa fa amin'ny andro an'ilay nouveauté ato amin'ny Egio Shop dia efa tonga indray izay tsy mbola taraikina raha izao vao hoe hijery cartable sakatao an'ny mpianatra na mety hoe izay olona mampiasa an'izay kitapo izay ihany koa. Ankoatran'izay dia mbola tonga ihany koa ireo suite izay efa misy ihany moa teo aloha fa lany ihany koa dia efa tonga izay ny gourde sy ny thermos ahafahantsika mitondra rano ny casquette ao ihany koa ny karazana katana izay tena hoe iavahan'ny Egio Shop amin'ny samy mpivarotra rehetra eto Madagasikara dia ireo karazana article sy boudisme momba ny anime rehetra moa izany mazava ho azy ny accessoire rehetra ao amin'ny Naruto ohatra dia anananay avokoa fa dia aty amin'ny Egio Shop irery ihany no ahitanareo an'izany maro be fa hoe tsaratsara kokoa dia manatona anay mivadana hitanao ety amin'ny enceinte ny canal 7 vidéo Ankorondrano misy ny Egio Shop misokatra amin'ny valora maraina hatramin'ny 8:00. Natao amin'ny vidy mirary dia mirary ny entana ato amin'ny Egio Shop. Tsy ahivina ihany koa fa mbola mitoy ny tolotra izay nomeny Egio Shop ho an'ireo tonga mitsidika ny toerana. Tena vona tonga arrivage mihitsy izahay avy ato amin'ny Egio Shop tany amin'ny mangamanga tamin'ny afarain'andro lasa teo izay nanomboka hoe nivarotra an'ireo entana vaovao ary dia mbola tsy lany izany fa mbola mitoy hatrany ny tolotra rehetrarehetra. Ny tolotra taloha moa izany misy hoe entana efa taloha efa ela ireny misy an'ilay remise 50% fa ny entana vaovao kosa dia tena mividy mirary dia mirary sady misy nouveauté tena hoe tsara be tena amin'ireo tena efa nandrandre ny ankizy efa nindrasy ny ankizy hatramin'izay tsy ny ankizy ihany moa izany fa na ny lehibe ihany koa ary ny mpakafy ny kolotsaina aziatika moa tena hoe liana amin'ireto article anay ato amin'ny Egio Shop reto ny mpakafy K-pop sy ny manga. Misokatra ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy tontolon'ny andro ny Egio Shop tongava mitsidika ny Egio Shop eto Ankorondrano ary. Ireo dokam-barotra izay hoentina aminao manaraka eto ny tapany faharoa dia ny azanam-pandarana Kilonga Kinga sy ny Oyanao ihany koa rehefa avy eo ary.